Misy famonjena bevata lehibe indrindra zany no entiko avy any an-danitra, izay no mahatonga ahy miteny, miresaka foana tsy ankijanona, tsy mangina mihitsy aho zany e, tsy mangina aho miresaka. Matoa anie zaho mahay manangana olo-maty 30 zany nahavita an'izany, mba tokony dinidinihinareo ihany zao ry vahoaka malagasy hoe olona manahoana zay mananga, olona mahay manangana olo-maty zany, olona inona loatra zany, olona avy aiza, mba tokony dinidinihina raha zay, misy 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 code lehibe fonosin'izay zay zavatra zay. Fa ny devoly an, na dia inn ny fahaizan'ny devoly an, hainy manasitrana, hainy manao miracle samby hafa, fa ny manangana ny maty tompoko tsy hain'i satana zany. Tadidio ny tenin'Andriamanitra manao hoe ny devoly tsy avy la tsy hamono sy handringana. Zay foana ny fatan'ny devoly. Fa hanangana ny maty sanatria tsy vitany zany. Tsy vitan'ny devoly zany. Ka hoy aho hoe aoka mba handiniky tsara amin'izay nareo amin'izao vanim-potoana itenenako manomboka androany izao, izay mahitako manaraka an'ity Facebook androany ity dia mandiniha laly fa efa tonga ny famonjena eto aminareo ry Malagasy namako fa nareo Malagasy zany no mbola betsaka ny tsy mahay mandray tsara ny zavatra atao hoe tsara. Mahatonga ny agnarako hoe tsaratsara dia Andriamanitra no nanome an'io. I Jehovah Tompo tsara, izay ny agnarany, dia Jesosy mpiandry tsara. Rehefa niaraka ny, rehefa nandeha ny mpianatra taloha nanaraka an'i Jesoa dia nametra-panontaniana, niantso an'i Jesosy manao hoe, Ô ry mpampianatra tsara ô, dia namaly Jesosy nanao hoe, Aa, nahoana aho no ataonareo tsara? Tsy misy ny tsara afa-tsy ny Raiko izay any an-danitra. I Jehovah izany ilay Tompo tsara. Le voalazan'ny tenin'Andriamanitra voalazan'i Jesosy io, Jehovah no Tompo tsara, dia Jesosy koa niteny tamin'ny mpianany tety ambony tany hoe, Zaho ry reto a, izaho no atao hoe mpiandry tsara. Ça fait zany Jesosy zany ny mpiandry tsara, dia Jehovah no Tompo tsara. Rehefa tonga tany an-danitra aho dia nomendreo anakahy anara anakiroa io, natambatra io agnara io zany, natambatra io agnara io an, Dia i Jehovah nitondra ny agnara hoe Tompo tsara, dia Jesosy managnara hoe Mpiandry tsara. Natambatr'Andriamanitra io anaran'izy roa io, dia nomeny ahy, napetakiny aminakahy. Dia niondrika teo anatrehako ilay mpitsara sy ny namany tao an-danitra, nilaza fa hoe, Andriamanitra anao izy ireo nipetaka aminao ny agnaran'i Jehovah Andriamanitra sy Jesosy Zanaka. Ity ozy le teny le vavaka manao hoe amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka. Ny anaran'ny Ray sy ny anaran'ny Zanaka mipetaky aminao, fitambaran'ny ny anaran'ny Ray sy Zanaka mipetaky aminao dia lasa Andriamanitra ianao ozy, ka io le voalazan'ny baiboly hoe ny anarany no milaza azy izy tenany. K'efa tonga le tenan'i Jehovah ety ambony tany, Izy ity mitafy nofo ity. Jehovah Raiko no ato anatiko ary zaho ao anatin'i Jehovah Ray. Jesosy Kristy ato anatiko ary zaho ao anatin'i Kristy. Ka raha bevata be ty ndesiko ty ka magnambara raha aminareo aho ry vahoaka malagasy androany mba mitodiha amizay amin'io tsaratsara io mitodiha mitodiha hoy zaho dikan'izany jereo aho manatona ahy fa misy solution misy sosokevitra ngeza be no entiko avy any an-danitra satria zaho le solontegnan'Andriamanitra tonga aty ambonin'ny tany nitondra famonjena, nitondra vahaolana, nitondra faminaniana ary nitondra fahasoavana ngeza be tsisy toy izany. Ka ry vahoaka malagasy namako, mpiray tanindrazana na aty Madagasikara aza na any ivelany, aoka mba ho tonga saina amin'izay nareo f'efa eto ilay Mesia. Izaho, ty ny tanako ty. Tranoko aminareo, izaho no atao hoe Mesia vrai avy any an-danitra. Ity tanako ity, aoka mba ho tapaka eto ity ho tapahin'i Jehovah, ary aoka mba ho faty aho, laha tsy izaho no Mesia vrai. Ary sahiko hisotroako ranom-bolamena zany. Laha misy ranom-bolamena ao, hoe misy vera eo, asivo rano, dia asivo rano, asivo volamena fa hosotroiko, hahafaty anakahy io ranom-bolamena io, laha tsy izaho no Mesia vrai. Laha mpandainga aho, laha hoe araka ny teneniny hoe sandoka. Sanatria tompoko, izaho tsy mpaminany sandoka, fa ilay tena mpaminany vrai avy any an-danitra direct mihitsy, hamonjy ny vahoaka malagasy sy ny manerana izao tontolo izao ho any izay mety hovonjeko fa misy koa moa zany ny olona tsy mety hovonjena tamin'ny andron'i Jesosy koa anie tonga tety izy hamonjy mpamonjy ny atodiany tety nefa sasany nandà azy nanohitra azy namaly azy ka ataoko akory ary ataon'i Jesosy manakory ary fa ze mino sy atao batisa no vonjena ka ze tsy mety mino helohina ozy ka hoy aho hoe ry vahoaka malagasy namako mitodiha amin'izay fa aza variana amin'ny fandratsiratsian'ny olona ahy fotsiny nareo Aza variana amin'ireny milaza mpaminany mpaminany aby ireny fa mba diniho heky zao ty olo vohosotra avy any andanitra ty ary tomoro akaiky, anontanio soa, hadihadio soa satria hoy ny Tompo hoe mifankazara amin'ny soa dia hiadana ianao. Mila mifankazatra amiko soa anao an, miresaka amiko tsara anao an, dia mifandray tsara tsika, dia miresaka tsara, dia ambarako anao tsara ny la vérité-ko, ny secret-ko maha Andriamanitra ahy. Satria voalazan'ny Baiboly hoe, voalazan'ny Ntaolo hoe ny fanahy no maha olona. Ny fanahy ny maha olona. Ny fanahin'Andriamanitra ny maha olona. Fa zaho lazaiko aminao, misy fanahin'Andriamanitra manokana koa mipetraka amiko maha Andriamanitra ahy. Ka olo efa Andriamanitra tonga nofo zaho ty. Fa misy teny manao hoe ampanatrehan-tena lehibe no isafanako an'izany. Tsy maintsy ataoko ihany izany le hoe ampanatrehan-tena lehibe fa zay mba hay mba takatakatry ny sasany. Zay hoe ampanatrehan ampanatrehan-tena lehibe isafanako an'izao fa misy zavatra code maha Andriamanitra ahy. Ohatran'izay koa i Abrahama sy i Melkizedeka. I Abrahama tompoko dia olombelona, olombelona tsotra zao, olombelona. Fa misy code secret napetraky ny Melkizedeka taminy izay nahatonga an'i Abrahama lasa Andriamanitra. Tadidio soa fa rehefa nimaty i Abrahama, nimaty koa ilay mpanankarena, dia nimaty i Lazarosy, izy telo ireo dia nisy teny nilaza naha Andriamanitra an'i Abrahama tapiky rehefa tonga tany an-danitra, satria niantso ilay mpanankareha tany amin'ny helo. Hoy hozy ilay mpanankareha hoe, Ô ry Abrahama raiko, mba iraho i Lazarosy hanatsobo rano aty amin'ny tendako, fa may loatra aho. Dia hozy i Abrahama hoe, Tsy mahazo mankany intsony Lazarosy. Ha! Nahoana i Abrahama nataony hoe ray? Kaiky lasa Andriamanitra tampoka i Abrahama. Dia niteny koa ilay mpanankarena, Ô ry Abrahama raiko, iraho i Lazarosy hidina any ambonin'ny tany, fa mbola misy rahalahiko dimy any. Sao dia angao ho tsy hino izy, tsy hibebaka izy ka ho very aty amin'ny helo koa, fa mijaly ka. Vonjeo re, mba iraho midina agny i Lazarosy. Dia hoy izy Abrahama hoe, Efa misy irako agny. Any ny mpaminany sy ry Mosesy. Rehefa tsy hino an'iregny olo nirahako regny izy, dia tsy maintsy ho very ho any amin'ny helo koa. Fa angaha moa i Abrahama nagniraka an-dry Mosesy sy ny mpaminany? Tsy Abrahama nagniraka an'io, fa Jehovah nagniraka an'io. Fa nagnino Abrahama masaky miteny, misandoka an'ilay tenin'i Jehovah? Satria mpaminany sandoka koa zany i Abrahama, aminareo zay zay tsy mahatakatra. Mpaminany sandoka koa Abrahama. Azafady tompoko, tsy mpaminany sandoka iny, fa ilay tena fanahin'i Jehovah mihitsy nipetraka tamin'i Abrahama, izy nilaza ny solontenan'i Jehovah niteny an'izay. Ohatr'izay koa Mosesy. Raha niteny Jehovah hoe, Hidina aho izao, hamonjy ny vahoakako any any Egypta fa mijaly ampijalian'i Farao. Dia nidina i Jehovah tamin'ny alalan'i Mosesy. Dia hoy izy Mosesy hoe, Izaho no Jehovah izay hanavotra anareo. Mpaminany sandoka koa izany Mosesy? Tsy mpaminany sandoka io fa ilay fanahin'Andriamanitra mihitsy no mipetraka amin'ireo olona ireo, nidina amin'ireo olona ireo, hanavotra ny izay olona tian'Andriamanitra havotana. Ka ho anareo izay mbola mihevitra ahy ho mpaminany sandoka, dia tany soa, tany tsara ny eritreritrinao, fa ho hitanao ny hafarany ary ho hitanao ny hafarako. Ho hitanao ny hafaran'ny maha mpaminany sandoka ahy, dia ho hitanao koa ny hafaranao. Apetrako aminareo vahoaka malagasy teny izay androany. Ho hitanao ny hafarako, dia ho hitanao koa ny hafaranao. Fa aoka anao handiniky tsara. Fa fehezo manomboka androany ny vava raha miresaka mikasika ny tsaratsara, izao Mesia izao tompoko, tsy azo sandosandohana zany. Raha mbola mpanompon'Andriamanitra ka na iza na iza maneran-tany ka milaza manao hoe matahotra an'i Jesosy, mino an'i Jesosy ho Andriamanitra ary mino an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainany, tsy misy olona mahasaky hilaza ny tegnany hoe Messie vrai. Mesia zany tsy azo sandohana zany. Tsy azo sandohana zany. Fa matoa aho milaza an'izany, tsy misandoka an'i Jesosy aho, satria zaho anie olo malaso e, mpanompo sampy taloha, mpangalatr'omby e, ahoana agnaizan'ny mpangalatr'omby Mesia Mesia Jesosy nareo zany? Tsy ny fantatray akory zany. Fa i Jesosy mihitsy no seho tamiko, nagnambara hoe, ianao dia hataoko ho Mesiako, ho ataoko olom-boahositriko, ho ataoko voafidiko ary ianao no hataoko ho solon'ny tenako. Ka hoy aho hoe, aminareo an, magnambara zavatra aminareo aho, mitongava saina amin'izay, mandiniha lalina, halalino soa izao fampianarako androany izao, sao dia eritseritsinareo hoe zavatra angano angano izao teneniko aminareo izao, mandiniha soa ary mandiniha tsara, ka mbola ho avy moa izany ny fotoana izay hanaovako ny fampianarana tsara hahafantaranareo ny niakarako tany an-danitra, ho ho tantaraiko antsipiriany io, ka izay liana manatona ahy fa ho apetrako amin'ity Facebook ty eto ny ny contact-ko, ny hifandraisantsika, numéro téléphone-ko ho apetrako eto. De ho hitanao tsara de antsoy aho fa zaho milaza aminao fa misy tenin'Andriamanitra tadidionareo ty teny ty ry vahoaka malagasy zao ny tenin'Andriamanitra hoe sambatra ny firenena zay managna an'i Jehovah ho Andriamaniny tadidio zay teny zay sambatra ny firenena zay managna an'i Jehovah ho Andriamanitriny fa ny firenena zay tsy managna an'Andriamanitra ary zay tsy managna an'i Jehovah ho Andriamanitriny de tsy maintsy ho aringany tokoa zay ny teniny zay Ka ity Madagasikara malalantsika ity tompoko, ity le firenena managna an'i Jehovah ho Andriamanitriny, satria anaran'i Jehovah io tsara io, Tompo tsara, dia anaran'i Jesosy ny mpiandry tsara. Nareo ve tsy nagnodihody tsara amin'io hiran'ny mama reniniko io? Koiky. Tsy haiko moa ny agnaran'ny ramatoa nihira an'igny hira igny, renin'i Koiky, avy any avy any Androy. Eh, i Georgiane ny agnaran'ny ramatoa igny, avy any Androy. Ka agnotanionareo, mandehana makany Androy nareo, amin'ny faritry Androy, iza zany renin'i Koiky zao, Koiky mpihira, iza ny renin'io, Georgiane agnaran-dramatoa io. Efa ela namorognana an'io hira io tompoko, za mbola nidahalo tamin'izany na mbola mety mbola zazakely aza aho tamin'izany, mbola tsy tsaratsara no no agnarako fa mbola i Remesy Bako dit Revoibe mpangalatr'omby a agnaty ala agny. Nahoana agnafantarana hoe ô tsaratsara ô tsaratsara vonjeo zahay Malagasy, tsaratsara Zagnahary, tsaratsara Zagnahary, vonjeo zahay Malagasy. Ahoana agnaizany an'izany? Misy antony io ry havako malala, aoka tsy ho variana nareo. Hitodika ety, hitady ery, hitady ery, hitady mpaminany aty, hitady mpaminany ery, mpaminany, efa milaza aminao aho fa tonga ilay mpaminanin'ny lanitra tonga aty, indray tsy raha mpaminany intsony ity fa ilay tena vatana, vatan'Andriamanitra velona, ity ny atao hoe Jesosy Kristy velona, Andriamanitra velona, tonga ety ambonin'ny tany hagnavotra anareo, hagnavotra ny firenenantsika, fa geja ny firenenantsika zao, latsaka an-davaka ny firenentsika zao, latsaka teva ny firenentsika zao, ary tsy ho avotra intsony io. Za de milaza anareo na iza manao hoe hagnavotra an'io zany, zany ny tenin'ny Tompo bakany, tsy avotra io ozy, laha tsy anao tsaratsara no mitsangana hagnavotra an'io, tsy avotra io, na iza tompoko milaza manam-pahaizana, na iza milaza manam-bola, na iza milaza mpanakarena, mana, magnafoafo, milliardaire, multimilliardaire, handray ny euro euro, na mandray ny dollar dollar, tsy tafavoaka raha mbola politikan'olombelona ny hagnavotana an'i Madagasikara, tsy avotra tsony Madagasikara, zay ny tenin'ny Tompo tamiko. Za milaza anareo ary hafatra avy any ny politika ozy de tsara fa famonjena no dikany hoe politika fa ny mpanao politika eto Madagascar ozy no problème zay no olana mpanao politika ny malagasy tsy mahay manao politika fa politika hanabotry firenena fotsiny fa handevona hamotika ny Madagascar zay ny teniny bakany tagnamiko ka ambarako raha zao eto androany hahafantaranareo azy soa Ka hafatra goavana be mbola na nampiany ihany ka androany aho vao magnambara an'ity, raha mbola hanao an'io resaka fifidianana io, tandremo hifidy mpanao politika, tandremo, tandremo fa maty tena ny kionareo vahoaka malagasy ozy no tsapainareo, kionareo no tsapainareo raha mbola reo mpanao politika reo no ho avelanareo ka hahazo vahana amin'ny tany sy ny firenenanareo. Teny hafatra boak'agny zany. Ambarako zany, na hampangidihidy sofina ny sasany zany, na hampandoa, tsy haiko zay fa ny fagnambarana dia ambarako ihany ka. Goavana ny tenin'ny Tompo fa tena efa tezitra antsika Malagasy ny Andriamanitra Tompontsika ao satria tsika tsy mifankatia, mifagnambanimbany, manao kiantrano antragno, Polifika, tsy tsy tena politika zany no ataontsika eto Madagascar, no ataonareo mpanao politika hono, fa polifika, fika fika aby io zavatra ataonareo io, zay ny tenin'ny Tompo, ambarako aminareo zay soa mora ho hainareo tsara fa goavana be ny hafatra bakany ka mitodia malaky sao dia hanao an'i Farao amin'i Mosesy nahita loza Ka hoy aho hoe, Goavana ty raha ty. Ka zay zany ny teny hafatra ambarako aminareo. Zay mikasika an'igny apetrapetrako eo zay fa mbola somary tohizako ihany le resaka fa mba nahazo an'ity sehatra ty aho fa zaho tsy mpanao facebook io ary tsy mpanao an'izany FB zany fa androany aho mba ho tohizako ihany zay raha zay de ambarambarako ze tokony ze tokony azoko lazaina. Ka hoy aho hoe, na iza no faly na iza tsy faly amin'izao teniko androany izao, ataoko akory lahy fa ho anareo izay faly isaorako an-tanan-droa anareo. Faly koa zaho ary hampitsikitsikiana nandraisako anareo any amin'ny tokantrano tsiraikiraiky any. Ity tanako miampatra makany ity, na iza marary ho sitrana aby izay mandray an'izao teniko izao. Na aretina na aretina no karazana aretinareo, sitrana, tapaka ny ozona, tsy manan-kery aminareo. Voavonjy nareo. Ampitsikitsikiana koa nandresako an'izay mitsikitsiky aminakahy, izay faly aminakahy, am, any, any an-tokantrano tsiraikiraiky any, na aty Madagasikara na any ivelany. Ho anareo tsy faly kosa, atao akory moa lahy fa laha mototry amiko nareo, za tsy mototry aminao fony, ah, hainao avao koa ny endriko tsy, tsy mandramandraky aminao, satria misy ohabolan'ny Ntaolo manao hoe valin'ny mifongiky, mi, mifongaky, ka za tsy hoe hamaly ratsy ny ratsy, fa magnambara aho ho anao izay faly, Tsikitsiky ro andresako anao. Ho anao zay tsy faly, asa moa lahy fa anao zay fa anao ro mitahiry lolompo, mitahiry tsy maty voalavo ankibo de asa de anao agny zay fa anao avao ro hijinja gny nafafinao satria voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe hisasatra amizay hisasarany izy fa ny asany no hanaraka azy ka tsy maintsy misy porofo nama gn'asany gny tsara fa gny tsara mitarika tsara any amy tsara ny hafarany Fa tadidio tompoko fa ny jamba mitarika jamba any akady ny hafarany. Ry vahoaka malagasy e! Mieritsereta baba, mieritsereta neny, mieritsereta ramatoa. Mieritrereta malaky ry dadatoa fa tsika zao a efa ambavahaona ny fahafatesana ary efa ambavahady ny hady. Efa ambavahady tsika zao. Ko manentana aho mba ho tonga saina malaky. Mieritrereta malaky fa goavana. Impiry aho niteny tamizay hoe goavana fa misy raha hafahafa anao tonga eto eto Madagascar fa misy rivotra maloto mitsy ampidirin'ny sasany. Ka hoy aho hoe Ry vahoaka malagasy, androany an, hiresaka izao resaka aminareo izao an, na ny fiaina andavanandro an, na ny fiainam-bahoaka, na ny fiainam-pirenena, na ny toe-draharaha, simba daholo. La mba olo mandinika vahoaka, olo misaina, mahita ary mahafantatra fa betsaka ny zavatra simba. Ka izay no antony nagnirahan'Andriamanitra anakahy boaka an-danitra io, tsy raha kitoatoa na kivazivazy na kilengalenga raha safaniko aminareo. Mba fa mba fa be ihany izaho ty tsy hiteniteny foana. Efa 46 ans zaho miteny aminareo zao, 46 taona, 50 taona miady varotra, tsy raha hiteniteny zavatra fahatany aho na ataoko hoe amin'ny alalan'ny fivavahana no ataoko fitadiavam-bola, fitadiavan-karena, sagnatria tompoko, tsaratsara tsy mitady vola amin'ny alalan'ny fivavahana, tsaratsara mana maha izy azy ko ahy, fa tsy raha hiteniteny foana, tsy raha mihina rivotra aho fa mihina sakafo omen'ny raiko avy any an-danitra, misy mana omeny ahy, Tsy raha hoe fivavahana no hanaovako politiky, fiangonana, hay tadiavako rakitra, ampahafolon-karena. Ny ahy ihany ny fitsaboana tsy mba misy ampahafolon-karena. Ny ahy ihany ny fitsaboana tsisy tsy misy consultation. Nefa zaho manangana ny maty 30 ny olo-maty natsangako teto Madagascar. Mitsangana koa na iza na iza na mbola pasitera na eto Madagascar na manerana izao tontolo izao ka hilaza manao hoe nahatafatsanga olo-maty 30. Tsisy nahavita an'izany eto ambony tany afa-tsy zaho tsaratsara irery ihany. Fa mbola velona eto aby reo olo maty natsangako reo, velona eto a Madagascar. Atsoy reo, atsangano eo aby, ajoroa eo fa mbola velona aby, misy maty deux jours tamzany, misy maty trois jours, misy maty efa nalatsaka anatin'ny vatapaty halevina tagny Antsirabe, natsangako tao daholo, mbola velona aby hatramizao. Hafa ny voan'ny cansoa, voan'ny cancer, voan'ny sida, voan'ny ambalapenitra, voan'ny retraretra sitrana. Ary La resaka fanasitranana no entina mirehareha, ngamba ataoko hoe miala tsiny aho fa raha hiteny am-panetretena dia hiteniko am-panetretena, fa ho teneniko am-panoratatena koa, efa 32 zay ny olo voan'ny coronavirus io na tonga tamiko, na sitraniko, na nametrahako tana, na asaiko nangala nampividiako rano eau vive, rano madio tsotra io, hoento aty ny ranonao hivavahako, dia nampisotroako rano, rano eau vive, tonga dia nivalana, tonga dia nandoa, dia sitrana tanteraka tsika miteny zao, ary dia lasa nahazo aina tanteraka, tsisy intsony na kelikely, 30 zay nasitraniko tamin'io, ka zaho tsy manao hoe mitongava aty aby nareo zay voan'io resaka coronavirus io, fa zaho raha masitrana, non, tsy manao an'izay aho, fa zay mino ahy ihany, zay mino, ka raha mino, mino an'izao teniko zao, fa hoe misy mpamonjy marina eto, eto marina ny famonjena, efa nomen'ny Tompo ahy ny clé. Misy clé goavana be nomen'ny Tompo ahy, famonjena, fanasitranana goavana tonga ety ambony tany. Izao no atao hoe tsara tsara. Ny miaraka amin'ny tsara tsy maintsy tsara ny hiafaranao, fa tsy misy ny hoe miaraka amin'ny tsara ka ho maimbo, miaraka amin'ny tsara ka ho lo, miaraka amin'ny tsara ka ho faty. Sanatria tompoko, fa ny miaraka amin'ny tsara tsy maintsy velona mandrakizay. Satria izaho hoy Jesosy no fiainana sy fananganana ny maty. Fa tsisy baiboly milaza hoe ny devoly no fiainana sy fananganana tsy misy fa Jesosy ihany no fiainana sy fananganana ny maty ka zaho ty olon'i Jesosy ary zaho ty Jesosy vrai zay mahatonga ahy Mesia eo Jesosy mihitsy nanome ny anarako hoe ianao no Mesia mpanjaka tsaratsara no anaranao ka ho an'izay mino ah mino aho fa ho sambatra ianao ho an'izay mahay mandray ho sambatra ianao ho an'izay tsy mino asa fa samby hijinja ny nafafy tsika Ee, samy zinjana nafafy nefa hifankahita eto avao anie satria samy eto ambonin'ny tany ka hoy aho hoe manavotra anareo tompoko, manavotra anareo aho ary manasa anareo aho mba hitodika amin'io anarana io hoe tsaratsara. Raha tsy hino ny vatako ary nareo, tsy hikasika anakahy nareo, mba vonjeo, inoy io anarako io fa anaran'Andriamanitra io. Aoka tsy hivazivazy an'io anarako io sao dia tsapan'ny kiho. I kiho no tsapay raha avy eo anareo. Io ilay voalazan'ny baiboly hoe ny miteny ratsy an'i Jesosy mbola mahazo famelan-keloka fa ny miteny ratsy ny Fanahy Masina tsy azo famelan-keloka intsony. Ka io ilay anarako, anaran'ny Fanahy Masina tonga nofo mitafy nofo izy io. Ka eo izany mikasika an'izay teny izay dia apetrapetrako eo izay fa mbola betsaka moa ny fotoana mba hihaonantsika amin'ny manaraka any mbola afaka tohizako ihany izao resaka izao fa.